fanatrehan'Andriamanitra. Andao tsika hitsangana.
antsika amin'ny salamo toko faefapolo andiny fahaenina dia ho tonontsika miaraka izany verset izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. No hamaroinao ny fahagaganao sy ny hevitra izay nataonao anay Jehovah Andriamanitra, tsy misy azo ampitahina aminao raha tiako ambara sy ho lazaina ireny dia indro maro loatra ka tsy tambo isaina. Dia mba zany ry havana no ho fahamarinana ameno foko sy ameno fonao androany, tena maro loatra Andriamanitra ka tsy tambo isaina ny asanao eo amin'ny fiainana. Laza hoe tsapako marimarina loatra izany androany Andriamanitra, ka tsy zavatra velako hipahanao ny foko, tsy zavatra velako ameno ny saiko ny fanahiko androany anatin'izao fotoam-bavaka izao, afa-tsy ireny asanao teo amin'ny fiainako ireny Andriamanitra. Raiso Andriamanitra fisaorana mandrakizay. Raha mba sitraka ao indrindra dia ho averintsika hatramin'ny voalohany hiratsika dia hilasitsika fa na dia ny fitsanganantsika isa-maraina ary dia asan'ilay Andriamanitra tsy toy.
azatsatra intsony reo asanao mila niasanao tompony foko sy fanahy azatsatra intsony reo asanao ne ataovy ao araky zay sitraka tsika rehetra mbola merina iry azatsatra intsony reo asanao mila niasanao tompony foko sy fanahy azatsatra intsony reo asanao ne ataovy ao araky zay sitraka arak'izany tondrok'in'izany riavana dia andesasianao amin'izao manarak'izao indray mba hangataka amin'Andriamanitra hoe azatsahatra eo amin'ny fiainako ny asanao Andriamanitra. Ina moa riavana ny tena maha-important an'izany vavaka izany, tena hoe mahavital an'izany vavaka izany indrindra anaty fotoam-bavaka toy izao satria Andriamanitra miasa fa miasa ihany koa Satana tena manao ny ainy tsy ho zavatra izy mba tsy hankafiditra anao eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra, manao ny ainy tsy ho zavatra izy mba tsy handraisanao ny anjara tokony ho anjaranao androany. Raha mba sitraka dia hivavaka sasanao dia hilaza hoe Andriamanitra azatsahatra eo amin'ny fiainako ny asanao androany. Azatsahatra Andriamanitra ny asanao izay mihazona amin'ny fifantohako. Azatsahatra Andriamanitra ny asanao izay manokatra ny fo. Azatsahatra Andriamanitra ny asanao izay manokatra ny masom-panahiko. Fa samy hangataka an'izany zasanao. Raha hitanao Jesosy fa mila mandray fanasitranana androany, sitrano Jesosy. Raha hitanao Jesosy fa fiadanam-po no ilaiko, omeo fiadanam-po Jesosy. Raha tsapanao fa fiadanan-tsaina ny tena ilainy fiainako, tolory androany Andriamanitra fiadanan-tsaina. Fantatrao Andriamanitra fa mila mandray vahaolana amin'ny fiainako androany, omeo aho vahaolana androany Andriamanitra. Karazam-bavaka toy izany mba hanasako anao indray, ianao mahita amin'ny fiainanao dia mba ianao mihitsy nangataka amin'ny tompo androany.
rehefa mila fanamboarana ny amiko androany dia amboary a Jesosy. Raha sitraka ny andraisako famelan-keloko androany Andriamanitra dia avelao heloko a Jesosy. Raha hitanao fa mila fanadiovana, diovy a Jesosy. Raha mahateranao Andriamanitra mba handraisako fitahiana androany dia tahio manokana Jesosy. Raha mahateranao Andriamanitra mba handraisako fahasoavana androany dia hasoavo manokana Jesosy. Aza tsatra intsony reo asanao, mila miasanao tombony foko tsy fanahy. Aza tsatra intsony reo asanao, dia ataony ao araky. Dia mba eo am-pitsangana aza sy anao noramerina zany. Ny olona oatra Jesosy, raha mitsahatra ny asanao dia mora takeny Satana Jesosy, dia mora resiny Satana Jesosy. Ny olona oatra Jesosy, raha mitsahatra ny asanao dia mora lavo, dia mora potika, dia mora very mangataka Jesosy. Aza tsahatra intsony ny asanao eo amin'ny fiainako, tsy androany ihany Jesosy fa amin'ny androm-piainako sisa rehetra. Maverintsika farany amin'ny fotsika rehetra. Aza tsahatra intsony. Farany androany tonanay eto androany Andriamanitra. Ianao ilay Andriamanitra tsy mitsahatra manao asa amin'ny fiainanay. Ianao ilay Andriamanitra tsy mitsahatra manomboka asa eo amin'ny fiainanay. Ianao ilay Andriamanitra tsy mitsahatra maneho ny asanao eo amin'ny fiainanay. Tena marina efa fanaonao ilay miasa Andriamanitra. Fa nanontany na dia tsisy endrika sady foana aza rehefa nesanao dia lasa nisy endriny tsara.
ary zay rehetra nytanterahanao teo amin'ny tany Andriamanitra teo izy ianao hoe te hitany fa tsara izany ohatran'izany koa Andriamanitra mba fahitana ny fiainanay isan'andro isaky ny manao asa amin'ny fiainanay ianao dia fantatray fa tsara foana isaky ny manao asa amin'ny fiainanay ianao dia hitanay fa tsara foana dia saotranao izay ny amin'ny fatsaranao izay asa tsara ataonao amin'ny fiainanay dia fony anao tsy mba nandao fatsaranao mameno ny fiainako mbola velonainako ira fatsarana zay rehetra matsiaro fananaovan'Andriamanitra zavatra tsara teo amin'ny fiainany ilaza ihany androany teo fony anao hoe Yana Famiggiamo non yana Na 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 Suponuya sunai Ni malai na bao mi fua Mangiava Pazzuri chiuderà ira pazzarana te fuori no te fuori Andriamanitra fa tsaranao mamelana Tompo Andriamanitra sotranao fa zao fiainana iainako zao didin'ny fa tsaranao
so fiainana iainako zao ipetrahany fahatsarana so fiainana iainana izao soniany fahatsarana raha mety ny fiainako androany raha mandeha ny fiainako androany satria eo ny fahatsarana tsy mandao any fahatsarana tsy sasatry ianao tompo mampidina ny fahatsarana amin'ny fiainako androany a tompo tiankasitraka anao noho ny amin'ny fahatsaranao izay tsy ho alanao amiko mandrakizay matoky an'izany a tompo rassurea manatrika ny hoaviko satria tsy alanao amiko mandrakizay ny fahatsaranao fampanarahanao fahatsaranao manaraka fahatsaranao amiko tontolo hoanao daholo tsy izay rehetra momba fahatsaranao manaraka afaka manangantanana antsika rehetra androany fahatsaranao tanana mafo ny fahatsaran'Andriamanitra androany halleluia falomerabanao zay amin'ny anarana Jesosy amin'ity androany ity isaky ny mahita ny endrikao zay dia mahita ny fahatsaran'Andriamanitra fa tsy ireo kelinao akaikinao dia tenenao an'izany isaky ny mahitanao dia mahita ny fahatsaran'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao amen. Olona sambatra indrindra ianao satria manana an'Andriamanitra tsy mitsaratra mampidina ny fahatsarana eo amin'ny fiainanao. Izany ny zavatra amin'ny tokony hasambatra sy tokony ho reharehan'ny kristianina isan'andro isan'andro hoe tompo marina fa mety misy fotoana mety misy tsy fisina mandalo ady mandalo zavatra tsy takatry ny saina fa ny zavatra azoko antoka kosa raha mbola eo ny fahatsaranao Andriamanitra afaka miaina an'izany fiainana feno fahasambara zany. Amen. Itetanana mafy ny tombo izay rehetra resy lahatra androany.
azy androany nasehonao lay fahefana mangasiara nasehonao ilay fahefana mangasiaroko kaniala maina teo lay satana zay fahavaloko tsy misy maharombakakory zay eo an-tanàna izany indrindra no ilazako fareharehaka sambatra hoe manananao zay tompony sambatra Jesoo miankireo an-tratranao ampiany fitiavanao ampiany finokonao raketiko ulalandava mareare sambatra hoe Jesoo mananao manananao zay tompony sambatra Jesoo miankireo an-tratranao ampiany fitiavanao ampiany finokonao raketiko ulalandava mareareaka anao raketiko ulalandava mareareaka raketiko ulalandava raketiko ulalandava fareareakana ite tanana mafy ny olona rehetra mireare noho ny amin'i Jesosy satria Jesosy nyrehare anao dia tsy hamelanao rery zany izy ahoana moa no hamelan'Andriamanitra anao rery fotsiny amin'izao zany satria nefa ny izy no rehareharanao izy no antsoantsonao isan'andro san'andro raha izy no antsoantsonao isan'andro san'andro dia hidina mikery eo amin'ny fiainanao izy satria Andriamanitra mahery ny Andriamanitra ivavahanao pampaheresy kely izy androany sady itsikitsika ianao no mampahery azy hoe mahery ny Andriamanitra ivavahanao amen resy lahatra ve izy fa mahery ny Andriamanitra ivavahany zay rehetra resy lahatra androany fa mahery ny Andriamanitra ivavahany ite tanana amin'ny mafy any tompo ianao amen ndao sadatsika eto zany zany anarana mahery zany zany anarana afaka manatanteraka zavatra eo amin'ny fiainantsika zany androany saotra sy ny dera matolotsika azy saotra dera lasika rehetra miaraka famagaga loatra ny fitondrana famagaga loatra fitondrana fitondrana saotraderanaza saotraderala matolotrana hoe famamina loatra eo anilana salatinandroany anaranarana mahery mampandresy anaranao
ny anaranao mahery manesy Pandresanao ne zany anarany zany rehefa iantso an'izany anarany zany ianao dia hidina mikery zany anarany zany ara-pandresanao amin'ny fiainanao tsy mila mipaniky zany ianao manatrika fiainana tsy maninona ny hafa raha mipaniky anatin'izao situation lalovany zao tontolo zao Madagasikara en France naiza le anao misy zavatra ampanika foana fa za te hilaza aminao tsy mila mipaniky ianao manatrika fiainana miorena tsara fotsiny aza miovaova zany fa ny Andriamanitra ivavahanao dia afaka mampandresy anao papahirezy kely dia tena nisy aza miova zany ho ianao aza miova ianao fa miorena tsara aza miova amen amen misy volona iorina hatramin'ny farany amin'izao fiarahana amin'ny tompo sao ve hite tanana mafy ho an'ny tompo ianao
Alléluia. Alléluia. Ho hitanao any an-danitra izy satria tsy hiova mandraka izay. Amen. Afaka mahazo toerantsika toy. Mamerina ny araba izay efa noentin'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra izay nifanjimby teo dia miaraba ihany koa atsika rehetrarehetra izay manaraka ny tokantrano any. Tonga indray tsika riavany amin'izao fotoan'izao amin'ny fotoana izay atokantsika iankofantsika an'Andriamanitra. Tsy hoe fotoana fahazarana ny fotoana ohatran'izao fa fotoana tena anakekezantsika misimisy kokoa an'Andriamanitra. Fotoana ohatran'izao tena anetrehantsika ny amintsika rehetrarehetra fa anomezantsika voninahitra an'Andriamanitra, anindraindratsika an'Andriamanitra. Tena manasanao ariavana tena ndao tena ho adinontsika mihitsy ny fiainantsika. Zavatra rehetra mety manavesatra ny fotsika, zavatra mety manavesatra ny saitsika, fa ndao tena ho atokantsika iankofantsika ho an'Andriamanitra. Hoy ny Salamo 5:20 andiny voalohany ka hatramin'ny faharoa hoe manomeza an'i Jehova ry zanak'Andriamanitra, eny manomeza voninahitra sy hery ho an'i Jehova, omeo an'i Jehova ny voninahitry ny anarany. Isaia 2:7-5. Izao ny Jehova, izany no anarako, ary ny voninahitro tsy omeko ny hafa, ary ny voninahitro tsy omeko ny hafa. Ny voninahitra riavana dia fanindraindrantsika, fanandratantsika an'Andriamanitra, fanomezantsika aja ny amin'ireo asa rehetra nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainako sy teo amin'ny fiainanao. Fanindraindrantsika ny maha-Andriamanitra azy. Ndao tena hanokana fotoana na dia minitra vitsy androany tena nomezantsika voninahitra an'Andriamanitra. Ndao tsy hanome voninahitra ny tenantsika fa tena ho averintsika ho an'Andriamanitra rery ny voninahitra. Ndao mba samy hanondrika ny lohantsika amin'izao fotoana izao dia mba hiteny ao anatrehan'Andriamanitra hoe Andriamanitra tonga eto atsy hanome voninahitra ny tenako, tonga eto atsy hanome voninahitra ny anarako, fa tonga eto hanome voninahitra anao. Tsy haiko hoe ohatrany ahoana ny mety hanaranao, ohatrany ahoana mety fahafantaran'ny olona ny anaranao, fa ndao hiteny hoe Jesosy eo tonga eto atsy hanindraindra, tsy hanome voninahitra ny anarako, fa te hanome voninahitra anao rery any. No tena hiteny hoe tsy hany mbola tsy te hanome voninahitra anarana fiangonana, fa te hanome voninahitra ny anaranao Andriamanitra, satria mendrika anao zany. Voninahitra riavana dia natao an'Andriamanitra rery any, tsy natao hitazona ny voninahitra mandraka izay zasy anao, fa natao an'Andriamanitra rery any. Izany no tena atao hoe fiankofana, zasy ianao manatitra voninahitra ho an'Andriamanitra. Manafina ny amintsika rehetrarehetra mba hisandrata ny anaran'Andriamanitra rery any, satria mendrika azy ny voninahitra. Ndao hanome voninahitra an'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Tokantsika mihitsy ny amintsika rehetra mba nomezantsika voninahitra azy. Car il est glorieux.
Hatramy voalohany any da ho anome voninahitra an'Andriamanitra satria mendrika azy zany gloire sy hanindraindra zavatra hafa izay androan'Andriamanitra fa hanindraindra anao anome voninahitra ny anaranao lenao le Andriamanitra mifehy an'izao rehetra izao raisoanao ny voninahitra Andriamanitra lenanao zavatra tsara teo amin'ny fiainanay Menai voninahitra fa ianao reniany Andriamanitra satria mendrika an'izany ianao mendrika anao ny voninahitra Andriamanitra Andriamanitra mpanangana fiainana raha mba nisy fiainana efa mba naren'Andriamanitra tamin'ny fiainanao dia ndao hanome voninahitra azy raha mba nisy fiainana efa mba natsangana ndao mba hanome voninahitra azy amin'izao fotoana izao ndao tsy hangataka akory fa ndao tena merina ny voninahitra ho an'Andriamanitra ianao mihitsy ny teny hoe raisoanao ny voninahitra Andriamanitra ianao ny Andriamanitra izay nanao zavatra tamin'ny fiainako mino fa tsika tsirairay avy ireo dia nanaovan'Andriamanitra zavatra na dia anankiray fotsiny ary mba nomeza voninahitra an'Andriamanitra androany nanatanteraka fanasitranana tamin'ny fiainanao ve izy teny hoe ty hanome voninahitra anao ilay Andriamanitra mpanasitrana nanao fahagagana teo amin'ny fiainanao ve izy teneny hoe ty hanome voninahitra anao ilay Andriamanitra mpanova fiainana ianao ilay Andriamanitra mpanao fahagagana ny zavatra nafahany ve teo amin'ny fiainanao ndao hanindraindra fotsiny amin'izao fotoana izao ty hanome voninahitra anao Andriamanitra ilay Andriamanitra mpanafaka zay zavatra rehetra mba nataony tompo teo amin'ny fiainanao ndao averina amin'ny voninahitra fona fa tsy mbola anarana mpanompon'Andriamanitra tsy mbola anarana olombelona fa ho azy reriany fa ombiazana rehetra mba misy eo amin'ny fiainantsika androany ndao hanomezantsika voninahitra azy hoe raha mba naomby hatraminy androany raha mba naomby izay mianakavy hatraminy androany dia te hamerina ny voninahitra ho anao izay Andriamanitra do tena hosokafantsika mihitsy amintsika rehetrarehetra mba hanomezantsika voninahitra ho an'Andriamanitra raha mbola tsy minao hiasa eo amin'ny fiainanao Andriamanitra ndao tsy hanginy zasy ianao fa ho averintsika amin'ny voninahitra ndao any mba ho averintsika hatramin'ny voalohany izany izy zany tena hitentsika hoe ho anao reny Andriamanitra amin'ny voninahitra sady saintsaindro hoe zavatra rehetra nataony tompo tamin'ny fiainanao hoe ho anao rery any voninahitra Andriamanitra
tamin'ity zavatra izay nataonao tamin'ny fiainako ity ho anao rery any zany mba iankofanay anindraindrany le anaranao misalamy fadina amy efapolo amy zato andiny fahatelo ka hatramin'ny fahaefatra hoe lehibe Jehova ka tokony hodiraina indrindra ary tsy takatry ny saina ny fahalebiazana ny taranaka rehetra samy idera ny asanao sy anambara ny asanao lehibe. Dao amin'izao fotoana izao tena anindraindrany zany Andriamanitra lehibe zany. Ny amintsika rehetra mihitsy ndao tena hoentintsika
anaiky fa andriamanitra ny lehibe toy teny ao anatriany hoe ny zavatra rehetra miondrika eo anatrianao ny andriamanitra lehibe ina mety zavatra halalovanao androany hoeto mihetsy eo anatrian'andriamanitra lehibe amin'izao fotoana izao na karazana mety fiainana sarotra halalovanao androany hoeto mihetsy eo anatriany karazana mety ady lalovanao androany mety hitanao hoe lehibe eo amin'ny fiainanao fa mbola misy anarana lehibe mihoatra noho izany ndao hoetintsika eo anatriany amin'izao fotoana izao ina karazana mety miaretina misy eo amin'ny fiainanao na fiainana ara-panazana ndao hoetinao eo anatriany hoe ampiotrika an'izany rehetra zany ampiotrika ireo karazana mety aretina ampiotrika ireo karazana mety endrika fahafatesana eo amin'ny fiainako eo anatrianao ilay andriamanitra lehibe ina karazana mety tahotra natebiteby anananao androany misy karazana fiainana mety tsy mampatory anao androany manana esainao saina isanandro mety indraindray mety mampitomany anao mihitsy ndao io fiainana io mihitsy no entintsika miondrika eo anatrian'andriamanitra lehibe inao ny teny hoe jesosy io tsisy miafina aminao ny fiainanay hatramina tsy piriry fiainantsika satria tsisy miafina amin'andriamanitra dia teneny eo anatriany hoe androany ampiondriako eo anatrianao ilay andriamanitra lehibe andriamanitra lehibe amin'ny hery rehetra andriamanitra lehibe amin'ny fahefana rehetra ndao manamety aminao dia mba eo am-pitsanganana no iderahantsika an'izany andriamanitra zany teneny hoe mideranao izay andriamanitra satria lehibe loatra ianao lehibe amin'ny fiainanay ianao andriamanitra Yeah.
ry havana malala anatina toejavatra tena mila vavaka firenentsika malagasy amin'izao fotoana izao. Sitrak'Andriamanitra ry havana nanao asy ianao malagasy ary misaotra azy manokantsika mba nataony malagasy. Misaotra azy tsika fa tsy nijanona hoe nataony malagasy zasy ianao fa nataony malagasy nivonjeny. Lasa olom-bovonjy malagasy zasy ianao. Novonjeny zasy ianao malagasy voavonjy zasy ianao. Noho izany manana ndraikitra goavana be zasy ianao. Tsy androany ihany fa isan'andro mba hanolotra vavaka tsika ho an'ny Madagasikara ary amin'izao toejavatra manokana izao dia hanokana fotoana minitra vitsitsika hitondra mambavaka, hitondra ny anjara briky vavakantsika tsirairay avy eto amin'ny fiangonantsika androany alohan'ny andraisantsika ny tenin'Andriamanitra. Ndao arintsika hivavaka tompoko. Raha eo ianao ilay Andriamanitra pahary, mankasitraka anao zahay, misaotra anao manokana izay androany fa nataonao malagasy. Misaotra anao koa izay Jesosy fa tsy navelanao hoe ho malagasy fotsiny izay fa nidiny ianao namonjy anay. Misaotra anao ny amin'ny famonjena nomenao anay tsirairay avy dia tonga olom-bovonjy zahay. Misaotra anao ihany koa Andriamanitra fa tsy namorona Madagasikara ihany ianao fa nalefanao ny filazantsara, naniraka mpanomponao ianao mba nitondra filazantsara tany amin'ny firenenay dia mba nandray ny filazantsara izay reto dia nahafantatra anao Jesosy. Misaotra anao fa ianao ihany koa fanahy masonao mbola anaparitaka amin'ny alalan'ny mpanomponao maro be filazantsara manerana Madagasikara. Dia vavaka izay androany Andriamanitra, mangataka manokana izay androany fitiavanao Andriamanitra ray mba ho ataonao hanenika ny Madagasikara manomboka any amin'ny avaratra hatrany atsimo, any andrefana hatrany atsinanana. Dia aoka ny fitiavanao fa Andriamanitra mba hanenika ny Madagasikara. Aoka ny fitiavanao mba hanasitrana ny Madagasikara. Aoka ny fitiavanao hanasitrana ny malagasy tsirairay avy. Angatanay manokana ihany koa ny fitiavanao Andriamanitra mba hanangana ny Madagasikara, hanangana ny malagasy tsirairay avy, hanangana ny fiainam-panahy malagasy tsirairay avy. Dia ny fitiavanao ihany koa androany no angatanay manokana mba hitany Madagasikara, mba hitany malagasy tsy hankanavaka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Andriamanitra dia mangataka manokana izahay ilay tananao tsy hita maso mba hiditra an-tsehatra hiasa amin'ny taninay Madagasikara, hiasa amin'ny malagasy tsirairay avy, any avaratra ka hatrany atsimo, any andrefana hatrany atsinanana.
dia aoka ilay tananao tsy hita-maso Andriamanitra hiasa hiditra tsehatra amin'ny fiainam-panahy amin'ny lafim-piainana rehetra ary ilay tananao tsy hita-maso ihany koa Andriamanitra mba hita ny firenenay Madagasikara ary mba hamerina ny filaminana ianao ilay Andriamanitra ianao ilay Seigneur de la paix no angatahanay androany anintsitra ny tananao amerina ny filaminana Andriamanitra amin'ny province tsirairay avy amin'ny quartier tsirairay avy amin'ny tokantrano tsirairay avy ary amin'ny fiainana isambatan'olona tsirairay avy dia aoka ilay tananao tsy hita-maso no hiditra tsehatra hitondra izany filaminana izany mangataka koa izay mivavaka manokana koa izay androano andreo fianakaviana Andriamanitra ny ara-pahoriana ireo nanana havana maty mangataka izay fa ianao ilay Andriamanitra ny fampiononana ianao fanamasonao no angatahanay mba hiditra tsehatra Andriamanitra amanga ho fony izy ireo sainy ny fanahany mba hampionona tanteraka ireo manamanjo Andriamanitra dia mivavaka ihany koa izay ho an'ireo izay rava fananana na very fananana tao anatin'izao zava-miseho toe-javatra ny Madagasikara ireo tananao tsy hita-maso ilay tanana mpanangana Andriamanitra mpanangana ny rava mpamerina avroeny izay very teo amin'ny fiainany zanakao no angatahanay Andriamanitra mba hiditra tsehatra ny tananao amasy tsirairay avy izay niaran'ny faharavana fananana very fananana tao anatin'izany toe-javatra izany dia mametraka ny tsirairay avy ampelantananao zahay fa Andriamanitra mpiantra ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy amen. Mangataka izay Jesosy eo amin'izao fotoana izao ilay ranao dia tsy nilatsaka tao Kalvaria dia hoe maina teo fa ny ranao dia mbola miasa ary manan-kery hatramin'izao andronay izao ary vavolombelona izany izay tsirairay avy reto koa mangataka amin'ny anaranao izay Jesosy ny ranao mba rakofo ny ranao Madagasikara amin'izao segondra izao mba rakofo ny ranao ny malagasy tsirairay avy amin'izao segondra izao na ny malagasy eo Madagasikara izany na malagasy rehetra eran'izao tontolo izao mba ny ranao Jesosy eo andrakotra ny tsirairay avy amin'ny malagasy dia mangataka ihany koa izay fanamasono famangina manokana mbola tsy misy ohatr'izany ho an'ny tsirairay avy ao Madagasikara ho an'ny malagasy tsirairay avy ho an'ny malagasy rehetra eran'izao tontolo izao satria fantatra loatra ny fitiavanao anay malagasy koa mangataka famangina manokana izay fanamasono ho amin'ny ara-panahy famangina amin'ny lafim-piainana rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ary mangataka izay fifoazam-panahy mbola tsisy ohatr'izany fanamasono mba hitondray fifoazam-panahy Madagasikara mba hitondray fifoazam-panahy ny malagasy rehetra ao Madagasikara sy ny malagasy rehetra eran'izao tontolo izao zahay tsirairay avy reto izay rehetra malagasy rehefa mbola manana raha malagasy fanamasono mba hitondray fifoazam-panahy ka ameno ny lanitra ao anay dia feno malagasy tonga ny an-danitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy amen. Teu tani sambatra lai Madagasikara Teu tani sambatra lai Madagasikara. Misotranao zay Andriamanitra rainay amin'ny alaran'i Jesosy Kristy Tompo raha afaka nanandratra an'izany vavaka ho an'ny firenena izany ho an'ny vahoaka malagasy Andriamanitra mivavaka izay Tompo satria omenao fotoana tahaka an'izao navelanao hijoro tao amin'ny banky izay Andriamanitra nivavaka ho an'ny firenena malagasy sy ny vahoaka malagasy raiso tsy azo manimpofona ny Tompo izany vavaka ho fitiavanay tanindrazana izany
dia misaotra koa Andriamanitra raha manomena ny fotoana ianao amin'ny tolakandro ity ahafanay mandray ny teninao. Ny teninao ny Andriamanitra anasitrana ary ny teninao ny amelona anangana fiainam-panandray amin'ny tolakandro ity. Dia mitenena Tompo, raisy fanay masina ny toeranao ao amin'ny alalan'ny teninao satria ny teny dia avy aminao. Ny mpanompo izay hitondra ny teny Tompo dia fitaovana fotsiny ihany ampiasainao. Dia aoka Tompo, ianao no aka ny toeranao. Mitenena fanay masinao, mitenena ho an'ny mpino, ho an'ny fiangonana, ho an'ny tsay avy, mitenena ho anay. Dia aoka ne fanay masina izy fa ny sorona manokana ny fitondrana ny afatra ny teny avy aminao amin'ny tolakandro ity amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Afaka mahazo toerantsika rehetra Tompoko. Mamerina mitondra ny araba ho antsika rehetrarehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo amin'ity alady tolakandro ity na ho antsika izay tonga mivantana na ho anareo izay mety manaraka mivantana amin'ny live direct ihany koa. Manonona ny fiadanan'i Jesosy, manonona ny fahasoavan'i Jesosy ho amintsika rehetrarehetra. Efa nanao vavaka tsika teo an'i Madagasikara, nanonona vavaka tsika ao an'i Madagasikara, dia mba misy filazana ho amafisiko kely izy ity iraisantsika fosaina, iraisantsika amin'ny fiangonana any Madagasikara. Ilay vavaka ho an'ny saritany Madagasikara dia hanao chaîne de prière tsika rehetrarehetra miaraka amin'ny fiangonana any Madagasikara isan-kalina ao anatin'ny amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 7 ora alina. Tsy misy lera voafetra zany fa mba anatanteraka fiombonam-po, fiombonam-panahy amin'ny fiangonantsika MRE any Madagasikara tsika isan-kariva ao anatin'ny amin'ny 7 ka hatramin'ny 7 ora. Zany hoe izay fotoana mampalalaka anao mba mangataka 10 minitra amintsika hivavaka ho an'ny Madagasikara. Averiko ihany isan'andro manomboka ao anatin'ny amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 7 ora alina mba manokana 10 minitra isika dia ao tsika mametra tanana mivavaka ho an'ny Madagasikara. Mankasitraka antsika rehetrarehetra Tompoko. Hitravetantsika amin'ny afatra amin'ny tenin'Andriamanitra izay amahin'ny Tompo antsika indray androany. Indrindraindrindra fa manoloana ny zavatra misy amin'ny firenentsika satria nahoana na inona malagasy asy ianao malagasy ianao satria nahoana marika anankiray ny anarako sy ny anaranao mbola manomboka amin'ny raha. Tsy marina ve zany? Mbola manomboka amin'ny raha ny anarantsika. Any mbola malagasy asy ianao. Androany mba te hisitona ny fo saina fanahintsika rehetrarehetra hoe manoloana ny toe-javatra sarotra ve tokony mbola hisaotra an'Andriamanitra isika. Manoloana ny toe-javatra manahirana ve mbola manana antony tokony hisaorana an'Andriamanitra isika. Araka ny fahafantarantsika azy manoloana ny zavatra mampalahelo ve tokony mbola hitantsika antony hisaorana an'Andriamanitra. Fanontaniana mipetraka amin'ny olombelona rehetrarehetra zany fanontaniana zany. Ary androany manoloana ny zavatra mampalahelo, mampitombana, mampitanondrika ve mbola tokony hahita antony hafa na zavatra hafa mampalahelo hisaorana an'Andriamanitra isika. Riavana. Izany indrindra no raisitsika androany satria izao Andriamanitra dia Andriamanitra. Dieu est Dieu et Dieu est grand. Manoloana ny zavatra mampalahelo sy zavatra mitranga sy zavatra iainana isan'andro Andriamanitra dia Andriamanitra. Manoloana ny zavatra be dia be mitranga sy ny zavatra miseho na amin'ny fiainako na amin'ny fiainanao na amin'ny fiainatokantranoko na amin'ny tokantranonao na ny fianaran'ny zanantsika na ny fianaran'ny zanakao na ny tontolo manodidina ny fiainantsika rehetrarehetra misy zavatra manahiranao fa mbola mety tokony hahita ve anao antony hisaorana an'Andriamanitra. Mbola tokony hahita ve izaho antony hisaorako an'Andriamanitra. Ny vala dia tsotra eny Tompoko. Tamin'ny herinandro raha tavaresaka tamin'ny nampinompon'Andriamanitra anankiray dia mety zavatra tsy misy dikany, mety zavatra tsy misy dikany hoa fa afaka hisaorana an'Andriamanitra. Eny ampiasana eny dia mahita ny fiazakazaky ny olona, mahita ny fiazakazaky ny olona. Tamin'ny herinandro avy ny orana, rotsaka ny orana dia miazakazaka ny olona maika hody. Dia hoy izay Andriamanitra misaotra anao fa nomenao permis mba afaka mitondra fiara. Misaotra anao Andriamanitra fa mba nomenao fiara. Tsika mety hoe satria tsika nandoa vola nanao examen nanao permis dia nahazo permis fa tsy te hampanontany antsika akory ahako fa mety atao amintsika raha mety misy olona mety efa intelo inefitra naka permis fa tsy nentina azo. Mety misy olona amin'ny fiainana mba te nisy peratra ny tanany fa ianao nomen'Andriamanitra anjara
mba manana vady manoana fa misy olona miandrandra ny tady fa tsy mety mahazo vady efa mba nisaotrany amin'izany ve izazy ianao misy mitsika ho avy ny anjaranao Andriamanitra dia Andriamanitra manana ny fotoanany zavatra be dehibe ny tokony isaorantsika n'Andriamanitra zavatra be ary tsy lanilaniana ny zavatra tokony isaorantsika n'Andriamanitra ka na inona zavatra mandalo mino fa ianao le mpino ianao le zanak'Andriamanitra noharian'ny tanàn'Andriamanitra ahita antony foana isaorana n'Andriamanitra sy ankasitrahana n'Andriamanitra amen ianao ve mahita hoe misy olona mety mitovy kamiko mety mitovy kaminao fa mbola mahaloa ny hofatraniko sy ny hofatranao ara-dalàna zasy ianao misy olona nefa mitovy kamiko mitovy aminao mety manana mihoatra noho ianao mety tsy manana mihoatra noho zasy ianao fa mety tsy voalohany ny hofatraniny tsika mety mieritreritra hoe satria tsika mipetraka amina trano dia tsy maintsy mandolo ahe tsy atompoko fa misy antony be dehibe tokony isaorana n'Andriamanitra tsika mety mieritreritra hoe isaky ny le 5 mandeha ny prélèvement na EDF ny téléphone mandeha ny hofatrano fa misy olona tsy manana possibilité hampandehanana ny prélèvement amin'ny compte isam-bolana zany tompoko antony tokony isaorana n'Andriamanitra any amina firenena maro penina anoratany zanaka andeha hianatra tsy manana possibilité tsy manana moyen be dehibe ny zavatra azo isaorana n'Andriamanitra misy zavatra efa nozaraiko izy ity misy zavatra be dehibe eo amin'ny fiainako sy eo amin'ny fiainanao tsy nangatahako tsy nangatanao nefa nomen'Andriamanitra anao mamaim-poana raha lasana bavy ho antsika izay tonga eto ho antsika rehetra izay manatrika misy antom-piainana be dehibe azontsika isaorana n'Andriamanitra foana amin'ny fiainantsika androany dia hijery tantarana mpanompon'Andriamanitra anankiray tsika dia ny tantaran'i Joba efa haintsika rehetrarehetra ny tantaran'i Joba fa i Joba nanana fahatakarana manokana tao anatin'ny mafy izy no niondrika dia nisaotra n'Andriamanitra Joba novakitsika toko voalohany 1:20 ny tapany faharoa Joba toko voalohany 1:20 ho raisitsika hatramin'ny voalohany tsy naninona mihitsy manao hoe sady nanao hoe nitanjaka no nivoahako avy tany akibony neny ary nitanjaka no hiverenako any eto ny tena ho raisitsika Jehova no nanome ary Jehova no nanaisitra isaorana neny anaran'i Jehova tamin'izany rehetra izany dia tsy nanoto Joba na nanome tsiny an'Andriamanitra raha lasana bavy ozy izy Joba Jehova no nanome ary Jehova no nanaisitra Joba ringana ny teo am-pelantanana mety efa renao ty afatra ity mety efa renao matetika ny tantaran'i Joba fandroany zavatra anankiray no takarintsika no ifampizarantsika ao anatin'ity dia hoe ny fanalahidy ny fisaorana n'Andriamanitra tao anatin'ny nangidy Joba jereo tsara fa ny tantaran'i Joba voakitika daholo ny momba azy rehetrarehetra voakitika daholo ny fananana ringana tsy nisy nininona ny angana teo am-pelantanana ny vady neritreretina fahanoana isaorako ny tompo fa ny ahy mbola manoana hatramin'izao ny vadina tenena nanoana ny an'i Joba nanakivy azy ahoana mbola hivavaka miala amin'io ianao nanakivy azy ny vadiny fa ozy izy Joba nangidiny ny ainan'i Joba fa ity anankiray ity voakitika hatramin'ny fahasalaman'i Joba rehefa voakitika ny fahasalaman'i Joba dia inona ny zavatra nitranga nareo olona natenaina nareo namana nieritretina fa tena namana nareo olona nieritretina fa mbanampy nitsoka satria naninona feno fahabokana ny vatan'i Joba tsy mate hijery narikiriko ny fiarahamonina ny fiainan'i Joba ny fiavaran'i Joba fa ozy izy Joba rehefa ndarazany rehetrarehetra zany Jehova no nanome ary Jehova no nanaisitra isaorana neny anaran'i Jehova firifiry tamintsika ny ao anatin'ny zavatra mangirifiry ao anatin'ny zavatra mampalahelo ao anatin'ny zavatra mafy mbola manana hery hitsanganana isaorana n'Andriamanitra fa ny fanalahidin'i Joba vakeo any amin'ny Joba 42:10 ny valim-pity azon'i Joba vokatra ilay vavaka fankasitrahana tao anatin'ilay mangidy raha lasy anabavy androantsika dia aladin'ny fisaorana aladin'ny fanaty-pisaorana fankasitrahana
fandroany Andriamanitra te hitondra asy hitondra anao ny fanaledana zareo fankasitrahana sy fisaorana ny amin'ny zavatra rehetra izany. Riavana tao anatin'ny fony Joba rehefa nivavaka izy, rehefa niteny Joba hoe Jehovah nanome, Jehovah nanaisotra hisaorana ny anarana, dia tadidio fa nisy toe-po nakasika an'Andriamanitra manokana. Tsy fisaorana toy ny fisaorana mahazatra rehetrarehetra, toy ny fanaoko sy fanaonao isan'andro, ny fahatsapana teto amin'ity fotoana ity rehefa nivavaka Joba, rehefa niteny an'izany etaetana izany Joba tamin'Andriamanitra. Tsika isan'andro dia ny antsika raha misy manome zavatsoanao na zavatsoanao kiniany teny hoe misaotra tompoko. Na re tsika efa manana formule na remerciement, efa manana formule na fisaorana ohatrany hoe satria nomena dia mandray. Amintsika ohatrany hoe efa mandeha ho azy ny fisaorana, eny tompoko tena ilaina ny misaotra, ary zavatra mahafinaritra ny mandray fisaorana tahaka an'izany. Fa teto kosa rehefa manokana mihitsy nandraisan'Andriamanitra ny fisaorana nentin'ny Joba, fankasitrahana an'Andriamanitra nentin'ny Joba, satria tao anatin'ny mangidy, tao ohatrany hoe abandonné tanteraka Joba, tsy nisy nizana izy, tsy nanana nininy Joba, fa mbola nitsangana izy dia ozy izy hoe Andriamanitra tsisy tsony, tsisy lasa izy, tsisy eo tsony, fa izao isaorana re Jehovah, izy nanome, izy konaka. Raha lasa nabavy ny anjely mihitsy no azoko hatsaina fa nidina nanoratra an'izany vavaka Joba zany eo amin'ny boky volamena ny lanitra, manoratra an'izany eo amin'ny boky volamena ny lanitra hoe ity lehilahy ity tao anatin'ny mangidy, tao anatin'ny zavatra tena hoe mafy tamin'ny fiainany no mbola navita ny saotra an'Andriamanitra. Teneniko anao, rehefa hafa mihitsy ny nandraisan'Andriamanitra sy ny nandraisan'ny anjely ny vavaka Joba, averiko ihany rehefa hafa mihitsy. Tsy mitovy amin'ilay fisaorana isan'ireo hoe misaotra Andriamanitra fa narovanao zahay satria tsy nisy loza, misaotra Andriamanitra fa valy zao nety ty ny réussir ty, misaotra tompo. Fa teto tao anatin'ilay tena nangidy tamin'ny fiainany Joba no mbola nahavita ny saotra sy nankasitraka hoe Andriamanitra ianao no nanome dia ianao koa no nanaisotra, fa mankasitraka. Mety misy zavatra mbola tsy mandeha, misy zavatra mandeha, fa maiza mankasitraka an'Andriamanitra. Mety misy zavatra efa ampy, mety misy zavatra mbola tsy ampy be dia be, fa mankasitra foana an'Andriamanitra. Dratray mety mitomantsika hoe Andriamanitra fa maninona foana e, fa dia izao ve? Fa ozy izy ny ten'Andriamanitra, averintsika sokafana kely angely bokin'ny Joba teo hoe azafady tompoko. Ozy izy ny teniny isaorana eny anaran'i Jehovah tamin'izany rehetra izany, dia eto ny toy ny manaraka. Dia tsy nanoto Joba na nanome tsiny an'Andriamanitra. Isika indraindray misy zavatra tsy miabotira, tsy miréussir, mety hoe indranay ny fotsika na ny vavantsika misaotra, fa ao anatintsika ao misy kimenimenina parti. Azontsika vela izy ny endrikitsika ty ivelany hoe tena misaotra tompo, fa ao anatin'ny fotsika ao nanay misy mikaraikona kely ihany satria olombelona tsika. Tsy marina ve zany? Indraindray ety amin'ny herintsika miezaka mitrakitsika, miezaka maheritsika, fa ao anatin'ny fotsika ao indraindray misy tomany ihany. Olombelona tsika, fa ozy tenin'Andriamanitra dia tsy nanoto Joba na nanome tsiny an'Andriamanitra. Rehefa misaotra an'Andriamanitra ny amin'izay zavatra nitsanga, ny amin'izay zavatra nety, na ny amin'izay zavatra mbola tsy nety, ndeha tsy hanota amin'Andriamanitra na hanome tsiny an'Andriamanitra, fa ndeha hitodika tahaka an'i Joba hoe isaorana neny anaran'i Jehovah tamin'izany rehetra izany. Andriamanitra ny nanome, Andriamanitra ihany koa nanaisotra. Raha lasa nabavy misy zavatra tsy mampitahoatra anao fa mety mbola izy zavatra mety mbola hoesoron'Andriamanitra amin'ny fiainako sy amin'ny fiainanao, fa izao misaora foana an'Andriamanitra, aza manome tsiny an'Andriamanitra ary aza manota amin'ny vava. Fa ny valiny rehefa tsy nanota Joba fa nankasitraka an'Andriamanitra any amin'ny bokin'ny Joba 2:7 dia ozy ny teny Andriamanitra hoe novalian'Andriamanitra avroeny noho izay nananany taloha ny fananan'i Joba. Mety tsy ho hitako, tsy ho hitanao eo ny valiny, fa Andriamanitra dia Andriamanitra. Dieu est Dieu, Dieu est grand.
efa teniny zaraiko izy ity ary mahafinaritra ny zara azy ity hoe tsy ny olona ny ratsy fa Andriamanitra ny tsara. Averiko ihany, tsy ny olona ny ratsy fa Andriamanitra ny tsara. Tsy ny fiainana ny ratsy fa Andriamanitra ny tsara. Tsy ny résultat négatif fa Andriamanitra ny tsara. Fa izao fanalahidy misaoran'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Amen. Ny Job averiko ihany, na angidy fa hozy izy Job hoe Andriamanitra ny nanome, Andriamanitra ny nanaisitra, isaorana ny anaran'i Jehova tamin'izany rehetra izany. Raha lasana bavy, ny zavatra rehetrarehetra nangatany Job teo ampelantanany dia tsy nivaly teo ny eo. Mety misy zavatra koa amin'ny fiainako sy amin'ny fiainanao mety tsy mivaly eo ny eo. Fa izao, raha mbola Andriamanitra no Andriamanitra, raha mbola Andriamanitra ny lanitra no ivavahako sy ivavahanao, tsy maintsy tonga ny amin'ny planiny ny fiainao. Satria izao Andriamanitra izy manana ny fotoanany. Izy no Andriamanitra manana ny fotoanany. Ny atsika ny famantaranandro mihodina 24 heures, fa ny ray segonda amin'Andriamanitra ne tsy ho zakanao ny fahasoavany. Fa Andriamanitra mbola te hanamboatra ny foko sy ny fonao. Hain'Andriamanitra ny manome izay rehetrarehetra angatahako sy angatanao, fa hozy izy ndrao dia ity no hanimba azy, fa aleo no volavolaiko izy iainao anatina fankasitrahana. Hain'Andriamanitra, azon'Andriamanitra ataony manome an'izay rehetrarehetra ilaiko sy ilainao, fa mbola ho tafafikitra amin'Andriamanitra ve zaho sy ianao. Fa ny ilain'Andriamanitra hatonga asy hatonga anao ho tafafikitra amin'Andriamanitra isan'andro, iainao anatina fankasitrahana, ao anatin'io zavatra mety mangidy iainako sy iainanao io mihitsy. Ao Andriamanitra no miana ny fankasitrahana avy amiko sy avy aminao. Ao anatin'izao aladin'ny fankasitrahana izao dia mba te hampahery anao aho. Hozy izy ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Job 42:10. Afaka vakianao rehefa ny trano, vakio ke tantaran'i Job e. Fa hozy dia ary Jehova dia nita ny fiafaran'i Job, nita ny fiafaran'i Job Andriamanitra, ary nanome azy avoroeny izay nananany taloha. Satria nahoana? Satria Job dia nanana toe-panahy feno karazana fisaorana sy fankasitrahana avolenta. Satria ao anatin'ny mafy, tao anatin'ny mangidy, tsy nisy nizaniza intsony teo akaikiny, nitsoahany manodidina satria mamindra ny abokany. Fa teo mihitsy Job no nanatoko tamin'Andriamanitra no niteny hoe Tompo Jehova ho enao nanome, enao nanaisitra. Tsy maninona dia teo Andriamanitra ny hoe enjana be ty rahalahy ty, avoleta be le fankasitrahana, avoleta be le fankasitrahana Job. Izay natonga n'Andriamanitra nanolotra avoroeny tao anatin'ny fiainan'i Job, izay rehetrarehetra teo ampelantanany taloha. Rehefa ringana tanteraka fa taty aoriana noneran'Andriamanitra avoroeny. Dia izao mba zavatra angatahako, mety misy zavatra ve teo amin'ny fiainanao, mety hoe nanjavona, mety tsy hita, mety tsy fantatro, mety nisy faharavana ve. Fa raha ao anatin'io toe-po izao sy ianao mbola miverina mankasitraka n'Andriamanitra, tsy mampanantenanao hoe rapitso dia ny rapitso, fa raha mbola Andriamanitra no Andriamanitra. Satria Andriamanitra dia Andriamanitra ambony ny zavatra rehetra, na ho ela na ho aingana, tsy maintsy tonga n'Andriamanitra amin'ny fiainanao tanjony. Ny tanjon'Andriamanitra amin'ny fiainako sy ny fiainanao dia tsy tanjona arava, tsy andrava ny fiainanao tanjon'Andriamanitra, fa hatonganao mba ho mafiorina amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra. Fa ny fanalahidy mahaiza misaotra n'Andriamanitra. Tsy hoe rehefa mety any izay atao vao misaotra n'Andriamanitra, fa na ao aminatin'ny tsy mety ihany koa ary dia mahaiza mankasitraka n'Andriamanitra. Ny fanalahidin'i Job tsy nanota tamin'Andriamanitra izy, tsy nanome tsin'Andriamanitra, fa ny ainany tanteraka izay rehetra nomen'Andriamanitra azy. Dia nefa raha ny fiainan'i Job nomen'Andriamanitra avoroeny izay rehetra very sy fongana teo ampelantanany. Amen. Mbola mahita antony ve zaho sy ianao isaoran'Andriamanitra ao anatin'ny zavatra rehetrarehetra amin'izao fotoana izao? Raha lasana bavy, mino fa mbola manana be dia be ianao, na dia io fahasalamana iainako sy iainanao io ary,
misy olona mangatsika ny andro tsy mba manana akanjo mafana mety eritreretintsika hoe zavatra mandeha ho azy zany hoe satria fiainana satria za manambola fa imagineo hoe avadika ny tantara ianao no alefa zasy ianao no alefa amin'le toeran'le olona tsy manana zay ananako dia ianao no alefa amin'le toeran'le olona dia imagineo le endrik'le tantara zay no mahatonga antsika tsy mba manenjika olona tsy manaratsy olona fa misaotra ny amin'izay rehetra omen'Andriamanitra mino afainao dia mpino kristiana manana anton-javatra be dehibe isaorana n'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetrarehetra mety mandalo zavatra mafy ny fianakaviana ao anatin'ny tokantrano ny firenena fa izao mety hoe mafy zany hoe ao anatina korotana no dia isaotra n'Andriamanitra fa ny fanalahidy ao anatin'ilay tena mangidy mihitsy asandraton'ny vavaka fisaorana n'Andriamanitra Jehova ny nanome Jehova ny nanaisitra isaorana ny anaran'i Jehova tsy ho takatry ny saiko tsy ho takatry ny sainao ny ao ambadika satria nahoana satria Andriamanitra dia Andriamanitra Dieu est Dieu tsy ho takatry ny foko tsy ho takatry ny sainao ny fitantanan'Andriamanitra fa zao anie Andriamanitra kia ao ambadika ao tsy mitsahatra miasa izy eo amin'ny fiainako sy eo amin'ny fiainanao mety tsy tamin'ny masoko tsy tamin'ny masonao fa Andriamanitra dia Andriamanitra Dieu est Dieu Andriamanitra mifehy ny zavatra rehetra Andriamanitra afaka mampiasa ny zavatra rehetra Andriamanitra fa ny andrasan'Andriamanitra amiko ny andrasan'Andriamanitra aminao Jehova ny nanome Jehova ny nanaisitra isaorana ny anarana isaorana ny zavatra rehetra mety mbola tsy mandeha izay mety mbola tsy azo fa isaoro koa izay rehetrarehetra mba efa mandeha sy izay rehetrarehetra efa nomen'Andriamanitra raha lasy anabavy andeha itsika hijery ao anatin'izao fanatim-pisaorana sy fankasitrahan'izao hoe ozy Davida any amin'ny Salamo 8:1-20 Salamo 8:1-20 isaorana ny Andriamanitra izay tsy nandany fivavako na nanaisitra ny famindram-pony tamiko ity tenin'Andriamanitra ity rehefa teo am-pandalinana ny tiafatra ity tamin'ny maraina dia nieritreritra hoe Andriamanitra misy vavaka zany mbola ozy Andriamanitra mbola tsy vahako aloha ty mbola tsy omeko aloha ty fa ny an'i Davida ozy Davida isaorana ny Andriamanitra izay tsy nandany fivavako na nanaisitra ny famindram-pony tamiko misy vavaka aho mbola tsy valian'Andriamanitra fa izao no zava-dehibe tamin'i Davida dia ny toyiny na nanaisitra ny famindram-pony tamiko isaorana ny Andriamanitra ozy Davida izay tsy nandany fivavako nanaisitra ny famindram-pony tamiko ry avanao Andriamanitra dia ambony ny zavatra rehetra raha izaho sy ianao tsy eo ny famindram-pon'Andriamanitra efa ravitsika ianao hoe manaiky fa efa ravitsika raha tsy noho ny famindram-pon'Andriamanitra efa rava efa potika ny fiainantsika raha tsy namandran'Andriamanitra fo isika tsy misy raisintsika vovoka sy lavenina fa noho ny famindram-pon'Andriamanitra dia mbola mba tsy ravitsika rehetrarehetra fa mbola io ianao mbola tafajoro mbola men'Andriamanitra tanana anankiroa afaka manositra makiazy mbola men'Andriamanitra tanana anankiroa afaka mamily fiarakodia nomen'Andriamanitra tongotra mbola afaka miazakazaka nomen'Andriamanitra fofinaina mbola afaka hideran'Andriamanitra raha lasy anabavy misaoran'Andriamanitra satria mbola tsy niesorony ny famindram-pony eo amin'ny fiainako sy ny fiainanao fa raha ny famindram-pon'Andriamanitra no esorony tsy ohatra izao zasy ianao misy zavatra be dehibe mety miala tsy maninona zany misy zavatra be dehibe mety rava mety potika mety very fandroany isaoran'Andriamanitra ny amin'ny famindram-pon'Andriamanitra izay mbola tsy niesorony fa mbola iainako iainanao androany fa izao Andriamanitra afaka manolotra andray amin'ny fotoanany satria izy no Andriamanitra Andriamanitra dia Andriamanitra Dieu est Dieu tsy ny fiainana ny ratsy fa Andriamanitra ny tsara
tsy ny olona ny ratsy fa Andriamanitra ny tsara. Rahalahy sy anabavy, fantaro tsara fa vao miaisitra amin'ny fiainako sy ny fiainanao famindrapon'Andriamanitra, potikintsika rehetrarehetra, potikintsika rehetrarehetra, very ravany amintsika rehetrarehetra fa Andriamanitra dia Andriamanitra. Dia androany raha mba mety ianao dia andehantsika mba hilaza hoe Andriamanitra, andeha ho averintsika impito ty fihezanteny anankiray ty hoe Andriamanitra, misaotra indrindra Tompo, misaotra indrindra fa mbola tsy nesoronao tamiko ny famindramponao. Ho averintsika impito mihitsy zany fihezanteny zany hoe misaotra indrindra Tompo, misaotra indrindra fa mbola tsy nesoronao tamiko ny famindramponao. Fantelo, misaotra indrindra Tompo, misaotra indrindra fa mbola tsy nesoronao tamiko ny famindramponao. Fanefatra, misaotra indrindra Tompo, misaotra indrindra fa mbola tsy nesoronao tamiko ny famindramponao. Misaotra indrindra Tompo, misaotra indrindra fa mbola tsy nesoronao tamiko ny famindramponao. Misaotra indrindra Tompo, misaotra indrindra fa mbola tsy nesoronao tamiko ny famindramponao. Fampito farany, misaotra indrindra Tompo, misaotra indrindra Tompo fa mbola tsy nesoronao tamiko ny famindramponao. Dia ianao nanondrika ny lohanao amin'izao fotoana izao dia hisaotra hoe Andriamanitra, misaotra Tompo fa mbola tsy nesoronao tamiko ny famindramponao. Be dia be ny zavatra nomenao, be dia be koa ny zavatra nosakananao, be dia be koa ny zavatra nesoronao Andriamanitra, fa hisaorako ny famindramponao izay mbola tsy nesoronao tamiko taminay menakavy, tamin'ny ankohonako, tamin'ny ray aman-dreniko, tamin'ny firenenay Andriamanitra. Miaina ny famindramponao sy sanandro Tompo ny fiainako. Miaina ny famindramponao sy ny fahasoavanao tompoky anao. Fiainako, miaina ny famindramponao sy ny fahasoavanao tompoky anao. Avaozinao any isa-maraina ny refin'ilay famindramponao. Avaozinao any isa-maraina ny refin'ilay famindramponao, ny refin'ilay famindramponao. Avelantsika andeha moramora ny zava-maneno dia mba samy hivavaka tsika rehetrareo Andriamanitra, misaotra fa ny famindramponao mbola tsy nalanydritra na menakavy. Ny famindramponao Andriamanitra mbola tsy nalanydritra izay mba eo ampelatananay. Misaotra Andriamanitra fa na inona mety rava, na inona mety very, na inona mety niala tamin'ny fiainanay Andriamanitra, dia androany Tompo te hitondra ny fonay ao anatrehanao fankasitrahana ny amin'ny famindramponao Andriamanitra, ka mbola mampijoro anay androany, mbola matafarina anay ny fosaina fananay androany Andriamanitra, dia hahafanay manatanteraka zao fotoam-bavaka hitondranay fisaorana sy fankasitrahana anao zao Andriamanitra, ao anatin'izao aladiny fanaty-pisaorana zao Andriamanitra. Dia misaotra anao zahay ny amin'ny famindramponao izay hiainana isan'andro Andriamanitra, mankasitraka dia ianao mihitsy amin'izao fotoana izao no hitanisa ireo famindrampo, ireo fahasoavana izay rehetra mba nataona Andriamanitra tamin'ny fiainanao. Mino fa manana antony be dia be ianao, isaorana hankasitrahana an'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Samy hivavaka tsika rehetrarehetra toka.
mety efa nisy fahadisom-panantenana fa androany teny hoe tompo mety nisy fahadisom-panantenana tamin'ny fiainana mety be deabe ny zavatra niala mety nisy olona nandao mety nisy olona tena hoe namela mety nisy olona mety nivadipitokisana mety nisy endrika zavatra be deabe fa androany teny hoe Andriamanitra misaotrany amin'ny famindramponao izay mbola iainako androany. Andriamanitra ranay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo ankehitriny dia te hisaotra anao zay satria nandefa ny teninao ianao mba ho fiainanao anay indray androany Andriamanitra. Misaotra Andriamanitra fa amin'izao vanim-potoana iainana izao Andriamanitra dia te hita fiangonana, te hita kristianina, te hita renim-pianakaviana, ray-pianakaviana, te hita ankonana ianao Andriamanitra hankasitraka anao ny amin'ny zavatra rehetrarehetra Andriamanitra. Na mety manahoana ny fiatraikany, mety mitomany zay Andriamanitra, mety maratra, mety malahelo fa androany Andriamanitra nandefa ny teninao ianao mba hafanay Andriamanitra mahay mankasitraka anao ny amin'ny zavatra rehetra tompo. Dia androany Andriamanitra misaotra ny amin'ny teninao izay nentina ho an'ny fiangonana, nentina ho an'ny tsirairay avy Andriamanitra izay mety tonga mivantana eto ho azy rehetrarehetra mety manaraka amin'ny internet Andriamanitra. Misaotra tompo fa ianao dia Andriamanitra ny Andriamanitra ianao no Andriamanitra tompo tsy misy afaka milahatra aminao satria ianao no Andriamanitra. Tu es Dieu et Dieu. Mankasitraka tompo, mankasitraka raha eo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Halleluja. Ho tain'Andriamanitra ny teniny ary ho tain'Andriamanitra amin'ny fiainanao ny tenin'Andriamanitra. Amen. Androany dia aladin'ny fanatim-pisaorana sy fankasitrahana an'Andriamanitra. Andehantsika aneo fankasitrahana, aneo fanajana an'Andriamanitra ao anatin'izany fanatitra izany. Dia ho averintsika ny hirantsika teo hoe Andriamanitra ho isan'andro zay dia miaina ny famindramponao. Dia androany raha hitondra ny fanatitra tsika dia satria vokatra ny famindrampon'Andriamanitra mbola ahafahako sy ahafahanao mbola miasa, mbola manana fahasalamana, manana hery sy tanjaka. Dia androany andehantsika nanazany toe-po reconnaissant eo anatrehan'Andriamanitra izany. Izarany valopony diakona dia hitady ny fanatitra ny diakona ao aorianan'izany dia tsika rehetrarehetra kosa andao hiaraka ilaza hoe tompo miaina ny famindramponao ny fiainana isan'andro san'andro mankasitraka tompo. Izarany valopony diakona dia hitaitan'izany rehefa avy eo isika rehetra kosa andeha hanamafy ny hirantsika hoe miaina ny famindramponao a tompo. Halleluja. Miaina ny famindramponao isan'andro ao tompo ny fiainako. Miaina ny famindramponao sy ny fahasoavanao tompo. Lazao eny androany hoe miaina ny famindramponao. Miaina ny famindramponao isan'andro ao tompo ny fiainako. Miaina ny famindramponao sy ny fahasoavanao tompoky anao. Avauzinao isamaraina ny refinilay famindramponao. Avauzinao isamaraina ny refinilay famindramponao. Averintsika iraintsika amin'ny fotsika rehetra ho averintsika izany izany androany dia ireo amin'ny fona manontolo mihitsy hoe tompo raha mba toy izao androany dia famindrampo avy aminao. Miaina ny famindramponao isan'andro ao tompo ny fiainako.
fanasana antsika rehetra dia ilaza hoe avaozinao avaozinao ay isamaraina ny refin'ilay famindramona avaozinao ay isamaraina ny refin'ilay lazao androany avaozinao avaozinao ay isamaraina ny refin'ilay famindramona avaozinao ay isamaraina ny refin'ilay diakona hoe tanoloana dia pasteur kosa ametra-tanana dia hivavaka ho an'izao fanati-pisaorana sy fanatitra fankasitrahana izao hitonona zany eo anatrehan'Andriamanitra toko raha eo mankasitraka anao zany amin'izay rehetra nataonao tamin'ny fiainanay ny fitsangananay dia pirofony asan-tananao sy ny izay rehetrarehetra nataonao tamin'ny fiainanay tamin'ny lasa hatramin'ity segondra ity ndreto tondra n'izao fanaty-pisaorana izay Andriamanitra hoentiny eto anatrehanao pirofo ny asanao amin'ny fiainanay ihany koa ary entinay eto anatrehanao symbole ihany fa tena hoe ho fehiny fisaoranay ianao ny amin'ny zavatra rehetra nataonao tamin'ny fiainanay ny amin'ny zavatra rehetra nomenao anay ary mbola azononao amin'ny fiainanay dia atolotray miaraka amin'izany koa Andriamanitra ny momba anay rehetra fonay ny sainay fanahinay ary izay rehetra fiainanay atolotray ianao ny androm-piainanay sisa rehetra dia atolotra eo anao Andriamanitra ny hoavinay manontolo dia mivavaka manonona amin'ny anaranao a Jesosy Kristy ho an'izay rehetrarehetra nanolotra an'izao fanaty-pisaorana izao ianao ilay Andriamanitra mahay mampitombo ny voa afafinay eny ampitombo izay rehetrarehetra nomeny tsirairay ho anao Andriamanitra ho ampitomboinao avy atapitrisany eny ao amin'ny fiainany tsirairay avy izany dia mahatsiarovy ihany koa satria ianao ilay Andriamanitra mahay manao ny zavatra rehetra mahay manomorona ny zavatra rehetra ho an'izay rehetra tsy manana vola fidiram-bola Andriamanitra ianao mahalala aoka mba hiamangan'izy ireny manokana ianao anokatra lalan'Andriamanitra ho fidiram-bola loharano mpidiram-bola ho an'izay rehetra tsy manana fidiram-bola tsy miafina aminao zany Andriamanitra dia ianao nanokatra lalana ary anome sy hitahan'izy ireny ihany koa amin'ny hoavy rehetra dia atolotra anao koa izao fiangonana izao mifanatitra velona Andriamanitra manomboka amin'ny zokiny indrindra hatramin'ny zazany ekipon-dreniny mba atolotray fanaty-pisaorana fanatitra velona eo anatrehanao ho anao mandrakizay Jesosy Kristy voninahitry ny anaranao mandrakizay anie tsirairay avy sy ny fiainany tsirairay avy amin'ny anaranao Jesosy amen. Vaozinao isamaraina ny refin'ilay famindramona avaozinao isamaraina ny refin'ilay famindramona ny refin'ilay famindramona. Halleluja. Afaka masteur antsika vetivety milohany idirany tompontandraikitra hitondra amintsika ny filazana efa namifisiko tamintsika teo ihany ny isan'andro ao anatin'ny amin'ny fito ka hatramin'ny 7 oralina vavaka ho an'i Madagasikara mba iraisantsika fo amin'ny fiangonantsika ny Madagasikara anao chaîne de prière 10 minitra mbangatahana amintsika rehetrarehetra ametra-tany antsika ao amin'ilay saritany dia manaraka izay manomboka ny alahady faharoan'ny volana novambra
mbola manana volana oktobra tsika ndreo dia misy diso adresy fa atsidiko dian'izao atsidikitsika dian'izao manomboka ny alady faharoan'ny volana novembre tsika dia tsy eto cachon intsony manatanteraka fotoam-bavaka miverina ny ampiandohantsika tompoko 33 rue Camille Pelletan Montrouge dian'izao dia efa mba apetrako moramora izay filazan'izay mba tsy hanavao antsika rehetrarehetra manomboka ny alahady 2 novembre ny alahady ny volana oktobra tsika mbola eto hatramin'ny farany volana fa ny alahady kosa manomboka ny faharoany volana novembre tsika retenez bien l'adresse 33 rue Camille Pelletan Montrouge taotsika nyaingana nanomboka an'izao fiangonana izao taotsika nentin'ny tompo misy dikany matoa entin'ny tompo miverinao tsika rehetrarehetra amen mba tiako napetraka dian'izao zay fandaminan'izay misaotra ny tompo satria ty toeranyity manomboka amin'ny farany volana dia tsy ho azontsika ho ampiasaina noho ny amin'ny fiarahamonina izay hoe tsy tsika rery tsy isika tsy mahakasika atsika mihitsy fa misy zavatra be deaibe to mandritra ny herinandro dia tsy mety amin'ny fiarahamonina dia voatery tsy maintsy miala ny rehetrarehetra izay mahatonga ny fialantsika tsy manana olana tsika tompoko tsy manana olana ny fiangonana ara-dalàna ny zavatra rehetrarehetra fa ho fitsijovana an'izay fiarahamonina izay dia isaorantsika n'Andriamanitra ny mbola na disponible ny toerana ao Montrouge dia mba raha sitrapon'Andriamanitra dia antsika no mivavaka manomboka amin'ny 2 novembre amin'ity taona ity izany indray fa dia tapitra eo indray ny fiarahantsika mivavaka teto Cachon fa dia apetraka tsika amin'ny tompony toy ny fiainan'ny fiangonana misy zavatra tian'Andriamanitra ho atao Andriamanitra izy amen hiditra vetrany amin'ny filazana ny mpanompon'Andriamanitra dia hiditra amin'ny famaranana fotoantsika tompoko ny fahasoavan'Andriamanitra dia mba afaka miaina an'izao fotoam-pivavahana izao indray isika miaraka amin'ny fanatrehany toy izao indray raha ny filazantsika amin'ity alahady 28 septembre 2025 ity azadino ny fotoanantsika vavaka sy fifadikanina izay iarahantsika amin'ny fiangonana MRE any Madagasikara isaky ny alarobia tontolo andro izay anentanana antsika tsirairay avy ny vakitentsika amin'ity herinandro ity dia ny bokin'ny salamy toko fa 7:10 ka hatramin'ny toko fa 70 toy izao azany amakitsika azy mamaky toko 2 isan'andro isika manomboka androany alahady ka hatramin'ny sabotsy dia mba samy azo hery isika ao amin'ny famakiana tenin'Andriamanitra ampatsiahivana antsika tsirairay avy fa manana isika prière d'intercession isan'andro manomboka amin'ny 7 ora sasany alina hatramin'ny 10 ora alina raha manana antom-bavaka manokana ianao dia aza misalasala manantona ny pasteur Tately na président Andromivady dia fifaliana ho anay ihany koa ny ahitanao anatin'izany fotoana izany amin'izao toe-javatra mampalahelo any Madagasikara zao dia mahalagasy atsika dia andao mba hanamafy hatrany ny vavaka izay ataontsika ho an'ny firenena araka ny efa nentin'ny mpanompon'Andriamanitra teto dia mba hanokany isika 10 minitra vavaka ho an'ny Madagasikara manomboka amin'ity androany ity dia mba ao anatin'izany tsika vavaka manomboka amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 7 ora alina izay fahafahantsika zany manizay te iona amin'ny pasteur kosa dia afaka mandray anao izy ao aorianan'izao fotoana izao misy toerana voatokana an'izany atao ambadika ato manizay tsy mba anaraka ny culte atsika dia makao amin'ny YouTube mitape MRE les messagers France eo amin'ny barre de recherche dia hitatsika ny culte atsika rehetra dia mba manasa atsika ihany koa mba hipartager an'izany na mba hanao réaction fa amin'ny alalan'izay partage ataontsika maximum sy ny réaction ataontsika dia mba misy olona mba mahita an'ireny culte ireny dia mety mba mampahery anazy ihany koa zany manana koa tsika ny radio web radio dia mba manasanao mba hiaino an'izany radio zany eny amin'ny trajet anao eny trajet ana eny Pernasy eny dia mba rehefa mba hiaino zavatra ihany tsika dia andao mba zava-panano henotsika dia raha mbola tsy tonga eny amin'ny raha hoany lanitra Jesosy raha sitrapony dia eto indray ny fotoanantsika ny alahady zao amin'ny 4 ora ny toerana tsy miova 86 rue Colonel Fabian 94 230 Cachon izay ny filazantsika an'io dia mirary tontolo andro finaritra ho antsika rehetra dia samy ho tahian'Andriamanitra tompoko
Tsangantsika tompoko andray tsotrano aloha nidirantsika ao anatin'ny famarana amin'ny fotoana. Ivavaka tsika tompoko. Andriamanitra ray sy zanaka ary fanamaso no mankasitraka anao zay misaotra anao zay ny amin'izay mba nahafahanay niara-mivavaka teto ary nanatrehanao feno fanamasiny. Misaotra anao ny amin'izay nozarainao taminay ary mangataka amin'ny anaran'i Jesosy mba ndranao any Jesosy io andrakotra n'izay rehetrarehetra nomenao anay ka tsisy angalatra izany ary atateraka izay nanirahanao azy ho amin'ny fiainanay tsirairay avy ara-panahy sy ara-piainana izay niraisinay teto. Vavaka koa Andriamanitra amin'izao anatrika herinandro vaovao izao dia mametraka ny tsirairay avy eo am-pelantananao ho an'izay rehetra marary dia ianao ne hiditra tsehatra manokana Jesosy ary ho an'izay rehetrarehetra anatrika zavatra manokana anatrika fitadiavana asa na fitadiavana lafiny rehetra dia ianao ne hiomba ny tsirairay avy. Isaraka eto koa izay Andriamanitra dia tononoko amin'ny anaranao Jesosy Kristy tsodrano avy aminao araka ny teninao amin'ny Korintianina 1:5-10 hoe fa isaorana ny Andriamanitra izay manome antsika ny fandresena amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika dia tononoko an'izay rehetra tonga teto sy izay rehetra manaraka izao fotoam-bavaka izao na en direct na en différé tononoko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianao Andriamanitra hivavahanay eny anome ny tsirairay avy ny fandresena amin'ny alalan'i Jesosy Kristy na amin'ny ady ara-panahy na amin'ny ady hatrehany isan'andro amin'ny lafim-piainana rehetra na amin'izay rehetrarehetra hatrehany ny mpianatra ny ray aman-dreny izay rehetra hatrehany tsirairay avy ho voninahitry ny anaranao mandrakizay eny amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Amen. Rainay izay ny an-danitra ho amasinina ny anaranao tonga ny fanjakanao atao any sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra meo anay ny izay anasahazaonay ary mamelana elokay taky namelana izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafahany amin'ny ratsy fa ho anao fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Dia tanana mafy antompontsika andao no fanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra izy rery any mendrika andray izany voninahitra izany. Amen. Verimberina tao anatin'ny fotoana foana ry havana teo hoe fampivavaka tsika hifanohantsika ao anatina vavaka am-bokon'i Jakoba 5:5-20 tapany voalohany fa ny akehelo ary mifampivavah mba sitra. Misy karazana fanasitranana zany tsy hidina mihitsy raha tsy amin'ny alalan'ny fifampivavahana. Raha mba tianao hisy fanasitranana hitrangy eo amin'ny fiainana eo akaikinao io mila mivavaka ao anazy ianao. Raha tianao hisy zavatra ho sitranao anatin'ny fiainan'ny fiangonana mila mivavaka ao amin'ny fiangonana ianao. Raha misy zavatra tianao sitranao any Madagasikara dia mila mivavaka ao any Madagasikara ianao satria ny vavaka manova zavatra. Tsy maintsy mivavaka zasy ianao, tsy maintsy miteny zasy ianao anatina situation anankiray fa rehefa tsy tsika no miteny eo dia ny fahavalo no hiteny eo amin'ny toerantsika. Izany no mahatonga antsika entanina foana hivavaka hatsangany ny altaranao fa rehefa tsy ianao no mivavaka eo amin'ny toerana misy anao io dia fanahafa nipetraka hivavaka sy antsoantso eo. Raha tianao hizavatra hitrangy eo amin'ny fiainanao manapa-hevitra manomboka androany tompo hijoro mpanelanelana hijoro intercesseur satria izany no hitsoinao any hifampivavaka raha afaka hitsikinao eo nakaikinao dia tenenao izy hoe vonina hivavaka ao anao aho hoe dia antanio izy ary ianao ve vonina hivavaka ao ah dia ahoana hozy namaly ve izy ahoana hoany so dia hoe kabary sy valina namaly ve izy hoe ie tsy ananjava mahorisy hiarivavaka hatrany hatrany fa io no lakana hoenty miampy hitondrany antsika mankany kivikivy saikaresy anao fa tory ava-manana minanarany Jesosy andao ifanaiky ifandray tanana minana lay tanana izy androany ifanaiky ifandray tanana iara ivavaka isika
vadikandre manitreyara ivavakisika manda pisukatry ny lanitra fa tsy maintsy tafita hoe tsy maintsy ho tafita makanakoako zany androany ezany any an-danitra akonanisika ambony ambanay amin'ny akonanisika ambony ambanay amin'ny ilonyanao eo amoron-drano fialan-tsasatra fa tsy misy hoainao atao ny vontsinapinao io lanja miakatra fa nialokiny fahafatesanaza tsy asaky na ny fagagana ny aispitino mampilaza ahoana tsara efa manakaiky ny aispitino mampilaza hoe aispitino mampilaza efa manakaiky ny yara ivavakisi tsy mivadikany manike tsara tanalaza hoe ivavakisi manapisokatry ny lanitra tsy maintsy ho tafita ezany any an-danitra ambony ambanay amin'ny ambony ambanay yara ivavaky yara izanara yansoatse ivavakisi tsy mivadika andriamanitra ivadika aminao mandrak'izay zany vavaka ataonao manomboka androany zavatsy eny amin'ny tontolo arabana tonga ny fampanantenan'andriamanitra rehetra ho azo sapahitanana amizay fa kristianina dia mirahina ary fampitatana ho any an-danitra akonanisike akonanisike ambony ambanay fa akunanisi ambony ambanay Alleluia, alleluia. Zay fotoanatsika androany aloha mba tena isarahantsika dia mba isôra izy hoe sotra anao mba manaiky vavaka ho afa tena ilaiko hoe tena ilaiko misy ilay vavaka. Amen. Bonne semaine bénie tsika rehetra tsy mitahin'Andriamanitra tompoko.